professionnels du bâtiment ou particuliers, pour vos articles de bricolage et de construction, choisissez Batimax. Batimax, la qualité au meilleur prix. Manolotra anao ny fampalalam-baovao. La 4G Patelma vous présente Ny vaovao. Ny fampalalam-baovao hoarainao miaraka amin'ny Lavashkiri ho finaritra ny tontolo andronao. Nasipantsina ny tety andro fampianarana 27 araka ny noty navoakan'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena fampianarana teknika sy ny fanovanana arakasa ny raika amin'ny 30 aogostra ny farana ny fampianarana araka ny noty. Mbola marobe ireo taksibe eto Antananarivo renivohitra sy ny manodidina ny miodina an-dalana ka mampitaraina ny mpanjifa amin'izao fotoana izao. Tsy mbola hita taratra ihany koa ny fanatsarana ny tolotra izay nampanantenany ireo mpitatitra tao aorian'ny fampiakarana ny salan-dalana. Samy manana ny filazany manoloana izany na ireo mpitatitra na ireo kooperativa. Maresaka iraisam-pirenena any Zimbabwe manodidina ny 70 ireo mpitrandraka tsy ara-dalàna no tsy hita popoka any an-toerana amin'ny fitrandrahana iray. Valomonja no hitan'ny mpamonjy vona omaly. Finaritra tompoko lasy sy tompoko vavy fotoana vaovao eto amin'ny Kolotivika Manazanora anaraka izany hatramin'ny farany. Ny anomboantsika ny vaovao amin'ity alina ety maro ny amiana fa mazava ny filamatry ny Filohan-Rajoelina. Maika ny fampandrosoana ny Madagasikara amin'izao fantrana mianjady amin'ny vahoaka malagasy izao. Mahakasika lafin-javatra samihafa izany filamatra izany. Ny antsipirizary. Maika ny asa tsy ny andriela fa avy hatrany dia roso. Ohatra azo raisina amin'izany ny asa fanamboaran-dalana eto Antananarivo renivohitra. Nandraisan'ny ministeran'ny fanajariana ny tany sy ny toeram-ponenana ary ny asa vaventy ialana amin'ny fitohanany fifamoivoizana vokatry ny aratsin-dalana. Asa tsy nisy kalitao no nataon'ny teo aloha, tampitampina maimaika fantatry ny maro amin'ilay hoe tip-top. Lalana mahataty orana manana ny kalitao mifandraika amin'izany no takiana amin'izao vanim-potoana izao. Fototry ny tsy fampandrosoana koa ny tsy visian'ny fandriampahalemana na izany an-tanan-dehibe na ambanivohitra. Tsy mitsitsitsitsy ain'olona intsony ny jiolahy, efa nisy ny fandraisana fepetra entitra. Ohatra amin'izany, ny nanesorana ny tompona andraikitry ny zandary te tsy mahitsy, satria maro ny fitarainan'ny mponina teny an-toerana, anatra ho an'ny tompona andraikitra rehetra izany. Ny sesesy ny fisamborana ireo noheverina sy voaroiroy amin'ny fanaovana kolokolo sy ny trafikana andramena sy osoka amin'ny etoany. Fepetra noraisina izany ho fanehoana fa tsy misy intsony izany tsy maty manota izany manomboka izao. Etsy andanin'izany rehetra izany manomboka ny asa tena fampandrosoana voarakitra ao anatin'ny vina ny filohan'ny Repoblika. Ohatra amin'izany ny fanombohana ny tanàna Tanamasoandro eny Ambohitrimanjaka sy Ambohitrapeto ary Ambohitratrimo. Aorina eny amin'ny firaisan'ny vato ny trano avo ho an'ny maro anisa na ny bulletin mora. Efa hita ihany koa ny velaran-tany iray hekitara Ambolembary. Anafatra solika mivantana ny Jirama ampihenana ny saran'ny herinaratra vokariny ity orinasa ity. Maika avokoa ireo asa ireo satria maika ahita fampandrosoana tena izy sy maharitra ny vahoaka malagasy. Ny mahakasika ny ady amin'ny kolikoly izay laharam-pahamehana fitondrana ankehitriny tondrana ady hevitra tao anatin'ny fandarana Ankitsipo ny zoma teo. Ny vahiny tamin'izany tale jeneral'ny Bianco andria mifidy Jean-Louis sy mitsara eo anivon'ny fitsarana manokana misana ny andramena imbiky erla sombony tamin'izay ady hevitra izay ary. Zakany ny olona faly afapo amin'izany kolikoly zany raha tsy mandoa etrany amin'ny ladoany izy na tsy mandoa etrany amin'ny impôt na hoe mahazo tany fotsiny izy amin'izao satria nandoa kolikoly reny olona reny dia faly amin'izany. Dikan'izay zany misy olona tena hoe mametraka mihitsy hoe ataovy le fitohizana amin'ny resaka kolikoly. Fa matetika zany le vahoaka tsy mandady arona izay tsy manana vola ohatra hoe omena hidirana amin'ny sekolim-panjakana ambony no tena hoe vomafy amin'ireny na ny tany ohatra lasan'ny mpanankareny. Izay zany aloha voalohany resaka kolotsaina io zavatra io ary ihany aloha tena tokony hiadivana. Ny faharoa zany dia le fikambana ny resaka politika
ny fahefana sy ny fitondrana ary ny kolikoly. Ny kolikoly avolentany dia matetika hita fa famatsim-bola ny fitondram-panjakana na ny antokony fanjakany mba hahafahana zany mitazona mafy dia mafy ny fitondrana. Zay zany no zavatra hita. Ahoana moa ny fomba zahoan'ireny olona reny hoe ny resaka marché publika amina fomba hafahafa raha tsy misy tompona andraikitra ambony amin'ny fanjakana no manao an'izay, ary iza moa ny anendry tompona andraikitra ambony amin'ny fanjakana. Betsaka nefa ilay mekanisme efa napetraka, ohatra amin'ilay resaka marché publika apetraka ny PRMP, apetraka ny commission rehetra izay tokony hoe anadiovana n'izay zavatra izay nefa mbola hitantsika fa petraka ihany le resaka kolikoly. Ka fahitako azy zany araka ny teneniny Andriamatoa tale jeneraly teo finiavana io, finiavan'ny tompona andraikitra, satria izay aloha mahita fa nao amin'ny fitsarana misy olona betsaka tena hoe tsy manao an'izany kolikoly, ary mampalahelo fa tena hoe mikorosofahana ny fiainany satria tsy manao an'izay resaka kolikoly. Ny sasany nefa ny tena hitanao mibaribary hoe manao an'ilay izy kanefa ny mbola misy miaro dia misitraka miaraka aminy. Dia izay zany tiako tenenina hoe mila tena mandondra tabatra mafy ny fitondrana amin'izao raha tena hiady amin'ny resaka kolikoly zany amin'ilay fanomezana ohatra mafy dia mafy zany amin'ilay fanenjehana anazy. Mila koa zany izy tena hoe manana an'ilay hoe soutien any amin'ny Bianco, satria raha tsy misy soutien politika koa ny Bianco dia mety hoe ho resy any izy ny farany amin'izay zavatra rehetra ataon'izay. Arak'ilay voalaza teo hoe misy ilay finiavana politika avy amin'ny fitondrana dia azo antoka ny atratrarantsika an'io tanjon'io, satria efa voafariparitra ao anatin'io paikady io fa nireo kolikoly izay any amin'ny sehatra sam-panjakana ireo dia isy rafitra anatiny hiatrika an'ireny isaky ny service public rehetra. Ary raha miasa tsara koa zany ny pôle anticorruption edina tsy maty manota, ary io zany tena zava-dehibe moka tsy mihitsy mifandeferana amin'ny olona izay nanabotry ny firenena. Fa matetika moa tsika dia alokalofana foana ty resaka politika ty, rehefa nangalatra le olona dia tsy azo atao ninina satria mpanao politika. Zany zavatra zany angamba tokony tsy azo eritreretina ntsony raha tiatsika ny ahomby amin'ny ady amin'ny kolikoly fa rehefa nanabotry firenena, nangalatra amin'ny firenena, rehefa izy na izy dia tokony hizaka ny vokatry ny zavatra nataony. Matetika rehefa miresaka ady amin'ny kolikoly, nahoana moa tsy mahomby ny ady amin'ny kolikoly dia matetika tenenina foana hoe ny tsy ampy ny finiavana politika any am-bovonana, zany hoe ny mpitondra faratapony, dia izay matetika nolazaina, kanefa tsy hitantsika koa nefa ilay tsy fahampiany ny finiavana ara-politika amin'ny tompona andraikitra mba ambaratongany amin'ny fanatanterahana ny asam-panjakana. Fa na dia misy aza ny fahavononana any amin'ny faratapony ihany ka tsy manaraka an'izay ny ety ambany ety dia azo inoana fa ho kelikely ihany ny vokatra ho azontsika. Dia izay zany tsara any tanàna antsika ny ady amin'ny kolikoly dia tsika rehetrarehetra no tompona andraikitra amin'izany, fa tsy natokana fotsiny ho an'ireo sehatra izay napetraky ny fanjakana na ireo rafitra izay napetraky ny fanjakana anao an'izany, fa mila ny fandraisana andraikitra ny daholobe. Favaky omaly ny fonjan'ny Tsolomandidy ary gadra ampoly no tafatsoaka tamin'ny zany. Raha loharanom-baovao azo avy any an-toerana, nisy ny fitaom-pivavahana tao amin'ny fonjakana loatra nitsoaka tamin'izany ireo gadra. Nitorohana izy ireo vato sy rano-tsakay ny mpiambina iray mialohan'ny fitsoahana. Raha ny fampitam-baovao farany dia efa nisy gadra iray voasambotra tamin'ireo nitsoaka ary mbola mitohy ny fanadina sy ny fikarohana. Tontolon'ny fampianarana kosa indray dia nasipantsina ny tety andro fampianarana 8 araka ny noty navoaka ny ministera tompona andraikitra. Ny 1 aogositra no ifarana ny taom-pianarana araka izay noty nivoaka izay. Iona saina. Namoaka noty ny teo anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena, ny fampianarana teknika sy ny fanofanana arakasa ny zoma 15 febroary teo momba ny tety andro fampianarana 2024 sy 2025. Ao anatin'ny deuxième période amin'izao fotoana izao ny mpianatra ka voarakitra anatin'ny tety andro fa ho tanterana ny 17 hatramin'ny 1 martsa 2025 ny fety-tsekoly na ny journée des écoles.
manomboka ny 13 aprily ny fialan-tsasatry ny paska hatramin'ny 12 aprily 2024 aorian'izay miditra amin'ny 3e période ny mpianatra izay maharitra 12 herinandro manomboka ny 20 aprily hatramin'ny 30 aogositra 2024 izay 3e période izay ao anatin'ity periody fahatelo ity ihany koa no misy ny fiatoana no ny fankalazana ny fetin'ny fahaleovantena ka miato ny mpianatra ny 12 jiona hatramin'ny 30 jiona 2024 manomboka ny sabotsy 1 aogositra ny fialan-tsasatra lehibe na ny grande vacances araka ity noty navoaka ny ministera ny fanabeazam-pirenena ny fampianarana teknika sy ny fanofanana arakasa ity fatahorin'ny fanadadiana nataony namoaka fanambarana ny anivon'ny commune Antananarivo renivohitra ary nilaza fa ny taona 7,700 no nalafo an'io zaridaina Antaninarenina io na izany azy laza izy ireo fanohatra ny fivarotana ny zaridaina Antaninarenina ary andray mifepetrika etan Andratsilavo. Isan'ny sarika ny isan'ny mpanara-baovao ny fahenoana fa namidy ary efa lafo ny zaridaina Antaninarenina ka tompona ndraikitra amin'izany ny commune Antananarivo renivohitra. Androany namoaka fanambarana ny commune ary nilaza fa namidy tokoa io zaridaina Antaninarenina io saingy efa tamin'ny taona 2016 izany. Ny ben'ny tanàna tamin'izany fotoana dia Giwilira Zanamasy, ny sekretera jeneralin'ny commune tamin'izany dia Lalatina Ravololomanana ary ny filohan'ny filan-kevitra munisipaly dia Lalaina Bertines. Milaza ny commune fa noho ny fisian'ny fampivarotana sy ny fisian'ny taratasy famondrana topo na ny mutation tandrifin'izany no nampipotra indray ity raharaha ity nanomboka ny taona 2024. Taoriany fanadihadinana nataony nahitana sy nahafantarana izany raha ny fanazavana. Ny commune izay nanamafy fa hanohitra ny fivarotana ny zaridaina Antaninarenina izay everina ho toy ny vakoka ara-tantara sy ara-kolotsaina ary andray fepetra tandrify azy mba hijanona ho tany mpanjakana hatrany io zaridaina. Misy ny tsangambaton'ny Philbert Tsiranan'io izay ray ny fahaleovantena ny Madagasikara. Tsy ny zaridaina Antaninarenina ihany nefa no nandrenesana fitarainana na eo azy ireo filazana sy fanazavana rehetra ireo. Toerana maro eto an-drenivohitra no ahitana asa fanorenana, fivarotana sy toeram-ponenana amin'izao fotoana. Fanontaniana mipetraka manoloan'izany dia ny hoe efa tamin'ny andro ny ben'ny tanàna tany aloha avokoa ve ireo? Aiza ho aiza ny fitohizan'ny fitantanan-draharaha raha izany no miseho. Sarotra ve ny fanadihadiana natao ka izao ankatoko ny fepitoana farany asan'ny ben'ny tanàna izao vao misy ny vokatra. Anjaran'ny tsirairay no mijery ary anjaran'ny tompona andraikitra no mampiatra ny lalàna. Tonga tamin'ny fotoanany dokavarotra isika aorinan'izay ny atantsika ny fiodinan'ireo taxi be eto Antananarivo renivohitra sy manodidina izay mampitaraina an'ireo mpanjifa feo ihany koa manodidina ny lambamena ho an'ny Malagasy rehefa avy ohatra. Maintenant, avec Mvoul, gagne 3 fois plus d'Internet pour la Saint-Valentin. À l'achat d'un Telma Net One Month 2 Go via Mvoul, gagne 6 Go de data en tout. Telma, safidiko numéro 1 malagasy. Misy zava-baovao indray ao anatin'ireo lavage Kiri ankafizinao. Ny lavage Kiri vaovao izay efa be calcium azy vitamine amin'izao fotoana izao dia mbola miampy fera indray. Ilain'ny ankizy amin'ny fampiasana vatana sy saina entifana ny lehibe ihany koa ary. Matsiro sy mampazoto homana foana mba ho fafinaretan'ny mpianakavy. Lavage Kiri ho finaritra ny tontolo andronao. Dans une vie ordinaire, des événements extraordinaires peuvent changer un homme à jamais.
araky nitantsika teo iny seul monde izay indray noronan-tsara arahantsika annual eto amin'ny Cool TV. Fananiozantsika ny vaovao kosa indray dia isin'ny fanisana nasionaly atao amin'ny andramena eto amintsika ary avondrana toerana iray anamorana ny fanaramaso azy ireny hoy ny ministry ny tontolo iainana. Tsisy intsony ny goragora sy ny fanaovana tantely afa-drakotra ny harem-pirenena ary amerina ny Madagasikara maitso ny tanjona amin'ny zany Gaëtan Andreslava. Voaresaka matetika tamin'ity herinandro ity ny andramena sy ireo mpanondrana izany makany ivelany. Hoentitra ny fanaraha-maso sy ny fanatsaziana, hoy ny ministra tompon'andraikitra, isy ny inventaire izay atao ary apetraka amin'ny toerana ray izy ireny anamorana ny fanaraha-maso. Efa andalana mpanaovana izany amin'izao fotoana izao ny tetikasa rehetra ho atao inventaire national izy ireny ary ho apetraka amin'ny toerana ray. Amin'izao zany dia efa hitanareo ngamba fa tolérance zéro ny ministera amin'ny resaka atsarobidy efa nambarako zany tamin'nandraisako ny passation zany tamin'ny nangalana ministera ary voamaly zao zay no na mbola natratra olona tsy malaza ny lalàna ary natatrarana boalim-palissandre maromaro teny Antsirabe avy any amin'ny ala Menabe zay ala voaro kanefa Adovarzala Gasparany ary hoenzana ny sazy ho ampiarina amin'izany ataontsika hoe tsy misangitsony ny firenena fa mila zavatra tsara manara-dalàna tandalantsika ara-piatsan'izantsika. Tsy ny andramena ihany no tsy maintsy hokajiana sy arahi-maso, eo ihany koa ny ala sy ireo azo sarobidy amin'ny faritra arovana ho fitsinjovana ny tontolo iainana ary ho famerenana ny Madagasikara nosy maitso no tanjony. Miainga amin'ny fandraisana andraikitra avy amin'ny tsirairay izany ary mila fahavononana sy faresena lahatra ihany koa. Nisy ny fanentanana nataon'ireo mpanazava sy tily analamanga voany izay niarahana tamin'ny ministeran'ny tontolo iainana ka nampitondraina ny lohateny hoe tontolo iainana mahavelona. Ireo tely sy mpanazava no hitondra ny fanentanana sy ny fandresena lahatra ny eny amin'ny fiarahamonina amin'ny zava-doza mety ateraky ny fahasimbany ny tontolo iainana. Dia mizara manaja ny fahadiovan'ny tontolo, ny tanàna misy anao ataovy tsara samy voakasika daholo fa tia tsisy andrakotrina arabe fa manomboka izao aza atao fanaovana maloto na fanaripaky ny arabe. Tontolon'ny fitaterana kosa indray dia mbola maro amin'ireo taxi be eto Antananarivo renivohitra sy manodidina no mihodina andalana ka mampitaraina ny mpanjifa amin'izao fotoana izao. Tsy mbola hita taratra ihany koa ny fanatsarana ny tolotra izay nampanantenany ireo mpitatitra tao aorian'ny fampiakarana ny sarandalana. Samy manana ny filazany manoloana izany na ireo mpitatitra na ireo kooperativa fanadina. Ahoana indray fanarahanareo maso amin'ireny namanareo misy miverina andalana ireny? Ny amin'izay indray aloha tsy dia manana an'izay loatra. Inareo manao an'ilay izy ka? Tsy manao. Manany asany. Tsy fanara-maso zany nareo? Fanara-misy misy pointure ihany ka. Misy ny pointure, misy ny contrôleur. Fanareo saminareo tsy sarotiny an'ilay izy zany? Tsy dia sarotany ka. Izay ny fanehoan-kevitry ny mpamily iray sendra ny mpanao gazety rehefa nanontaniana ny fitsin'ireo taxi be mihodina andalana. Misy ny fanatsaziana sy ny fanaraha-maso izy ireo, saingy mbola misy hatrany no tsy manaraka izany. Tsy mijanona amin'ny fanaraha-maso ihany hoy ny eo anivon'ny kooperativa, fa misy ihany koa ny fanatsaziana ireo izay tratra. Be ny evatratra dia sazinay atao birao. Ny ateteko moa manasavy any amin'ny any. Tsy amenay lisansy izy aloha ao anatin'ny 3 andro evatrandro. Zany hoe raha manao renouvellement zany izy dia tsy mahazo aloha anatin'ny evatrandro dia miantsopapela izy. Fa après zay sady mampitandrina koa zay tena. Antony maro no mahatonga ireo taxi be mihodina andalana ka mampitaraina ny mpanjifa amin'izao fotoana. Ny vidiny solika, ny faratsiany lalana, ny fitohanan'ny fifamoivoizana ary ny tsy fampiny taxi be amin'ny fotoana fandehanan'ny mpiasa miasa na ny hariva hiazo ny tokantrano. Efa nisy ny fitarainana nataon'ireo mpitatitra manoloan'izany ka nahatonga azy ireo hampiakatra ny sarandalana. Tamin'izany fotoana, nampanantena izy ireo fa ho tsara kokoa ny tolotra omenan'ny mpanjifa ary tsy hisy intsony ny fihodinana andalana. Tsy mbola hita taratra izany ankehitriny, ny omaly tsy miova na ny tolotra na ny fananterana ny mpanjifa hatrany amin'ny farany. Mitaraina noho ny tsy fampiny versement ny mpitatitra, mitaraina noho ny fihodinana andalana sy ny fiakaran'ny sarandalana ihany koa ny mpanjifa. Araka izany, mila vahaolana ny fitaterana eto Antananarivo renivohitra sy ny manodidina. Lafa ny kolotsaina kosa indray dia maro an'ny malagasy ny tsy mbola mahalala ny antony ampombanan'ny maty lambamena.
inona ny dikany sy ny efitra finosana izany mivaly izay eton'ny olona izay anatin'ity fanadina manaraka ity. Lamba mena anarana fandre matetika eny anivon'ny fiarahamonina rehefa misy ny fianakaviana ny tonam-pahoriana. Maro amin'ny olona amin'izao fotoana izao no tsy mahalala ny antony aminosana lamba mena ny maty ankoatra ny fahatezana. Raha ny fanadihadiana natao tsy tongatonga ho azy io anarana lamba mena io. Tena manao ny lamba mena aloha mamono lamba mena zany amin'ny maty dia tsy marina tsara fa ny eto voatany manao an'izay. Ny merina sy Betsileo manao an'izany fa ny hafa tsy dia manao an'izay loatra akory. Ka sy manao an'izay ireo satria avahana ny maty, fatarana ny maty hoe ianona ity ianona ity ianona ity ianona. Dia rehefa mifamadihana dia mazava tsara zay hoe ity voatony tsara ilay hoe iny ianona dia samy mandray ny havany dia atao ny famonosana hoe avoazana ny lamba rehefa mifamadihana zany. Amin'ny ankapobeny ny hoe lamba mena no omenan'ny maty rehefa tonga amin'izay hoe fahafatesana izay a. Voalohany aloha dia hoe ny lamba mena raha eo amin'ny fandiniana momba ny teny dia hoe lamba nomena no itenenana azy tamin'ny voalohany. Izany hoe ny olona rehetrarehetra dia manome an'izay hoe lamba izay a ho an'ny olona izay nodimandry na hoe ndaosin'ny fahafatesana. Dia lamba nomena tany amin'ny voalohany fa rehefa taty aoriana izy dia lasa hoe lamba mena dia lasa raikitra amin'izay hoe lamba mena fa raha ny tena marina dia hoe lamba nomena no filaza azy a fa taty aoriana izy lasa hoe lamba mena ilay izy. Raha ny fanazavan'ny mpandinika sy mpahay-tantara misy heviny roa ny hoe izay mahasamaty mifono lamba mena. Hevitra voalohany amin'izany lafo ny landy ary tsy ny rehetra no afaka misalotra izany fa ireo mpanefoefo sy olona akaiky ny mpanjaka tamin'izany fotoana izany no mianjaika ny akanjo landy. Isany ny avahan'ireo andriana araka izany ny fanaovana lamba landy tamin'izany fotoana izany ka nisy ny fanenjehana miafaratra amin'ny fandatsahana aina ho an'ireo izay manao izany ankoatra ny andriana. Antony iray nahatonga ny fitenenana hoe izay mahasamaty mifono lamba mena. Heviny iray faharoa ihany koa ny hoe natokana ho an'ny maty ny lamba landy na lamba mena tamin'ny vanim-potoana fahampanjaka. Sarotra ny fanenenana azy ary mandany fotoana maharitra. Manandanja araka izany ny lamba landy ka ho fanomezam-boninahitra ny maty dia napombana lamba mena mialoha ny anitriana azy. Teo ny voalaza teny anivon'ny fiarahamonina malagasy ihany koa tamin'izany fotoana izany hoe izay mahasamaty mifono lamba mena. Eo amin'izay fahafatesana izay hatrany misy heviny ihany koa ny isan'ny fatotra amatorana ny maty. Ho amin'ny tolo malagasy dia ny fahoriana amin'ny ankapobeny dia isa ankasa, izany hoe isa feno no nampiasaina tamin'izany fotoana ary dia mbola lovaintsika hatramin'ny taranaka aty aoriana moa zany a isa feno, izany hoe isa ankasa efatra enina valo. Ny hevitry ny hoe ankasa teo amin'ny saravaben'ny olona zany dia midika hoe feno, tsy azo tovonana intsony ny fahoriana fa feno tanteraka ka izay no antony ampiasaina ny isa ankasa. Fa maninona mety misy mampiasa isa fito. Ny isa fito zany a dia amin'ny ankapobeny ireo antsoina hoe taranaka andriana no mampiasa ny isa fito. Izay isa fito izay dia raha mijerena moa zany fandinena momba ny teny dia ny fito a ny teny fototra na ny atsotsika amin'ny teny frantsay hoe radical trilitaire zany dia hoe ito. Izany hoe ny ito io a amin'ny hoe mba ho maito, ny amin'ny maito a dia misy teny zay hoe maito zay zany dia hoe tapaka tarangana, zany hoe tsy hoe misesisesa fa dia mba hoe ho maito. Ito zany le teny hoe ito amin'le hoe fito sy le hoe maito a zay misy teny tovizana zany amin'le hoe ito anatin'izay a. Dia izay nefa tsy fantatry ny olona teoriana dia hoe fa maninona zany lasa misy mampiasa isa tsy ankasa fa ny tena marina zany dia hoe ireo taranak'andriana no mampiasa ny isa fito tao anatin'ny famatorana ny fato moa zany. Maresaka iraisam-pirenena kosa indray any Zimbabwe manodidina ny 70 isan'ny mpitrandraka tsy ara-dalàna no tsy hita-popoka tamin'ny toerana fitrandrahana volamena iray tany an-toerana Valomonja no hita ny mpamonjy vonina omaly fanadina. Mpitrandraka tsy ara-dalàna manodidina ny 70 no tsy hita-popoka ny talata ifoa alarobia tany Zimbabwe. Tamin'ny reto lavaka ireto izy ireo no niditra tamin'ny toerana fitrandrahana volamena any amin'ny 100 metatra ambanin'ny tany. Tamin'izany nisy ny orambe izay navaky fifilo ka voafandrika tao anatin'izany ireo mpitrandraka. Niezaka namonjy voalohany ny naman'ny niarambonina tamin'ny fanesorana ireo ranobe tany anaty tunnel teo masin'ny fianakavian'ny ireo mpitrandraka. Tsy azonay tamin'ny findainy zanany rahavaviko. Teo no nampahafantarina anay fa isan'ireo voafandrika anaty tunnel izy. Kely ny erzika no mbola ahitana mpitrandraka volamena avelona
rahan'ny toetra raha teny antoerana nojerena omaly vata mangatsika valo no hitan'ireo mpamonjy vona matety mpitranga ny tranga toy izao any Zimbabwe indrindra ho an'ny ireo mpitrandraka tsy ara-dalàna everina hidina anatin'io lavaka io ihany izahay satria io ihany ihany fidiram-bolanay tsy misy asa ty Zimbabwe. Ireo volamena mivoaka ireo amin'ny toerana io dia isan'ny mampiakatra vokatra ho an'ny Zimbabwe. Tamin'ny taona lasa ohatra volamena manodidina ny 13 taona no vokatra ho an'ny Zimbabwe, isan'ny ambony indrindra taona maro izay tany an-toerana. Ty izay mamarina vaovao tamin'ity alina ity. Sorana nanaraka izay. Mandrosoa sy natao tompoko. La 4G Batelma vous a présenté Ny vaovao. narahinao teo ny fampalalam-baovao miaraka tamin'ny Lavashkiri ho finaritra ny tontolo andronao. Batimax vous propose sa gamme de luminaires rustiques en suspension avec applique pour tous les modèles à 70% de remise. Offre valable jusqu'à épuisement de stock. Alors, n'attendez pas. Batimax, la qualité au meilleur prix. Nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao.